Salamo fahenina amby roapolo amby zato. Fifaliany efa nampodiany Jehova sy fifonana ho an'izay mbola babo. Fony Jehova nampody any Ziona avy tamin'ny fahababony dia tahak'izay nanonofy isika. Fa izay dia feno hehy ny vavantsika sy fiobiana ny lelantsika. Dia natao tany amin'ny jentilisa hoe zava-dehibe ny nataon'i Jehova ho an'ireny. Eny, zava-dehibe ny nataon'i Jehova ho antsika, ka dia faly isika. Tanterao Jehova ny ampodiana anay avy amin'ny fahababona, tahaka ny fiverenan'ny rika any amin'ny tany atsimo, izay mamafy amin'ny mpitomaniana dia hijinja amin'ny mpifaliana. Mandeha mitomany mitondra ny voafafiny izy, fa hiverina mitondra ny amboarany amin'ny fiobiana kosa.